Rehefa tsy nahomby ianareo sy izay nitondra nifandimby sy izay mbola hitondra hifandimby, dia tsy maintsy tadiavan'olona hafa atao hoe responsable. De tsy zakantsika olombelona zany, ny ahy zany soratako zay vao ataoko vidéo io. Tsy zakantsika Malagasy indrindra indrindra ny apetraka amin'ny toerana misy azy. Rehefa mahay leroa de mahay, rehefa tsy mahay de tsy mahay. Zay. Rehefa be vatagnorona mitovy aminay sy be molotra mitovy aminay reo de be molotra, rehefa sola sisy volo de sola. Za zany de ho teneninao hoe rasta. De rehefa ngeza molotrako ty zany de mbola kely ndray io, rehefa be ny vatagnoroko de mbola kely. Maninona raha manaiky ny zava-misy? Rehefa nanao kolikoly ianao de nanao kolikoly. Zay mantsy miala tsiny arabaina tratry ny taona aloha zoko be fleury andafy agny. Nahita zavatra nisoratanao zay de diso le izy. Hoe tapitra gadra daholo ny TGV satria nanao nangalatra daholo. Tsy TGV rery nangalatra teto na ny Mapar na ny Irmar rery. Fa misy olona nilaza ho mpanohitra nanondrana volamena, nanondrana bois de rose. Ary samy nataon'zareo zay nanam-pahefana talohany nangalatra teto. Fa tsy mety kosa zany sélective zany izy be fleury sy ny TGV rery. Za tsy miaro TGV fa nanao ro nisy nanao tao anatin'ny TGV io tao maro, ny Irmar sy ny frongony. Nisy nangalatra tao, nisy nanondrana volamena. Fa tsy ko tsy TGV rery io, fa misy karana, misy sinoa, misy vazaha, misy olona tsy tanaty fitondrana, misy mpandraharaha nanao azy. Nangalatra ny fananantsika teto. Fa raha vao ataontsika hoe TGV fotsiny de faly sy arovanao zany ny ambiny zay tsy tanatin'ny TGV nanao. De tsy mety zany, fa zay manao ratsy eto enjehitsika, fa tsy tononana antoko ray fotsiny fa marobe io. Mba tsy tenenako hoe misy TIM mpanondrana volamena taloha, misy MMM mpanondrana volamena, misy AREMA mpanondrana volamena, misy NDD mpanondrana volamena, misy HVM mpanondrana volamena, misy député manao mpanohitra mody anaovany manohitra mitabataba io mba hiarovany ny tenany amin'ny fanondranany volamena sy bois de rose sy ny sisa. Nisy ancien ministre, ministre tamin'izany andro zany nanao. Fa tsy karaha vao hiteny antoko ray fotsiny de tsy mety. Lasa injuste atsika amin'izany zavatra zany, amin'ny fanambarana sy ny zavatra déclarena amin'ny vahoaka malagasy. Fa maninona samy ambenana de samy sazina zay nanao zavatra tsy manjary eto? Fa tsy mety hoe raha vao niady tamin'ny TIM, niady tamin'ny TGV na niady tamin'ny Irmar de lasa mivadika anjely. Tsy ekena zay. Rehefa diso, diso. Rehefa nandika lalàna, nandika lalàna. Rehefa nangalatra, nangalatra. Rehefa nanao kolikoly, nanao kolikoly. Fa tsy hetrikitritsika fotsiny olona ray, olona roa tanatina antoko na olona telo de zay fotsiny de avela fotsiny zany ny sasany satria tsy heloka. Fa lasa anjely zany le sasany mpanao. Nanao azy nandany ny harenantsika teto. Hatramizay ka hatramizao de tsy mety. Zay le ray. Réflexe ray tiako homena ny mpanaraka sy ry zalahy mbola karamaina manenjika ahy io sy manaratsy ahy io. Misy miteny aza mamaly, ny ahy valiko. Inona ny antony? Satria za mpamaky baiboly aho de mpamaky Coran. Fa anatin'ny baiboly ao zany, hay Jesoa ty zanak'Andriamanitra manana fahefana. De Jesoa miteny hoe meo raha fa misy midaroka zany ataoko midaroka, ny takolako ankavanana de meo ny ankavia. De mba meo an'i Mike Tyson moa ny takolaka ao ankavanana. De tsisy intsony ny asiana ny hamelezan'ny hanomezanao ny ankavia satria anao torana. Zay ray. Omeo ny Mike Tyson moa ny takolako ankavanana. Zay moa voasoratry ny baiboly io. Izy mamely ny takolanao takolako ankavanana de meo koa ny ankavia. Fa leman'ny Mike Tyson ndray mandeha ny ankavananao de mihitsana ny masoaranao de vitanao zay maty. Tsisy ankavia omenao azy tsony. Zay ny dikan'izany hoe misy olona manao coup direct loatra, mampalahelo eto. Ianao tsy manao inona azy, misy olona hafa aza ataon'izany. De velezina eto amin'ny Facebook de atao zay maha KO azy de tsy mety. Ino zao vehivavy any Bego tsy haiko avy aiza zay miteny hoe filôzôfia ny azy. Ny any avaratra agny misy ny antsoina hoe jombilo. Fa tsy arahanareo ny zavatra tiany message tiany alefa. Misy any avaratra agny jombilo lehilahy velomim-behivavy. De ny azy tsoriny hoe tsy miaraka amin'olona tsy miasa ho velominy izy. Lehilahy ho velominy vehivavy. Zany ange le filôzôfiany. De teneniny koa hoe tsy miaraka amin'olona tsy mikarama 15 millions izy, satria mafy ny fiainana. 15 millions nge tsy mahavita fiainany anatin'ny un mois e. De omenareo tsiny ve iny vehivavy iny raha mba mametraka barème izy, mba te hiadanany? Satria diso koa le hoe tokantrano fiafiana, fa tokantrano tokony hiadanana, de diso zany. De aleony izy manao barème hoe 15 millions, de anjaratsika lehilahy hamelona azy, zay tia azy no miasa mikaroka hanome azy anizay, fa tsy hipetraka aminy ao ho velominy, hanao jombilo, hanao jaloko i Toliara. De iny zany de fanenjehanareo eto le olona, de inona pedy tsy mamoaka azy na vehivavy mitovy aminy, satria misy vehivavy zany mpamelon-dehilahy, mpitaiza lehilahy, mamasôsy, de misy regny ny tena mpanenjika azy. Misy vehivavy mpamelona boay kely, mpiompy boay kely, de misy vehivavy miaraka amy boay kely bogosy nefa tsy mikarama. De rehefa mametraka barème, mametraka balise amy fiainany igny ry sipakely igny, de tafihinareo miandahy miambavy. Misy lehilahy moa zany tsy karama mihitsy fa velombavy, velom napela, manao jaloko, manao jombilo, de sorena amle resaky, satria fiovany filozofia ny vehivavy amizao, lasa hoe ah, zay tsy araka misy anambady olo tsy mikarama. Marina ny azy, lasa mijaly izy, tsy mihinan-kanina, lasa tsy hianatra ny zanany rehefa miteraka, rehefa tsy mikarama laisany zany angely izy. De iny zany de fandrombana ty atao zay apotipotika an'le vehivavy igny amity Facebook ty, nefa iny zany filozofiny zany tsy ny mode de vie tiany hiainany, olo mikarama fa tsy lehilahy mikarama, fa tsy lehilahy ho velominy, de tsisy mahasamba miaro azy, fa de avela fotsiny izy, de samy mamely, samy mamely, samy mamely, samy mamely. Fa raha mba nihenoatsika tsara, dinitsika tsara, anaovana analyse zay mahatsara anay be ngeza be ny lohanay reto manao analyse. Raha anaovanareo analyse ny zavatra teneny, de tsy te hamelon-dehilahy izy, mba te hiaraka amin'olona, hanambady olona, hiaraka amin'olona afaka manampy azy amy fiainana. De izy zany tafateny 15 millions, oui, tsy mahavita nininona nge zany. Antanio ny olo lehilahy rehetra mikarama io, mahavita ve zany? Raha olona te hanao fiainana normaly, tsisy dikany 15 millions de francs eto Madagasikara. Ajanoko any iny, fa mba niarovako kely izy, fa mafy loatra ny nanaovanareo azy. Azo ataony amy miaro olona e. Zay le fampianarana droit ataoko amy mur akeo, raha mba mahita olona bafoena ny droit na enjena, anaovana coup direct, coup bas sahala amregny, de mba misy mijoro mba miaro azy, mba ahafantaran'olona hoe hay misy marina ny zavatra teneniny, fa tsika mandray azy diso. Sahala amy zavatra teneniny koa, rehefa tsy takatry ny sasany, de misy namana miteny hoe musulman zay tonga de mitaky ahy: "Ianao tsy tokony musulman nga any babanao angasany mamanao ny finoana musulman, ny Mahome io fa tsy anao any Allah." De zay tiako hidirana, na katolika na adventiste na inona, zay tiako. Zay natao hoe liberté de religion, zay natao hoe liberté de conscience. Ny conscience zany mamatatra hoe inona ny tokony hatao, fa tsy anao zany, tsy anareo ny baiko. Zay ray. Faharoa, za kosa de tsy hanaiky ho disoanareo amy zavatra tsy nataoko. Zay nantsoina hoe, za mampianatra droit pénal, zay nantsoina hoe personnalité de peine, surtout en matière pénale. Ahoana moa ny handisoanao azy? Za tsy président teto, tsy ministre, tsinitsinina, de za hono tsy nampandroso teto. Diso zany zangananao sini. Za fa niteny aminareo zao natao zao, natao sahala amin'ny ataoko isan'andro teto, de sisy mihaino fa mpanohitra hono. De za zany mpanohitra teo, de nefa ataonareo hoe namany ndray. Au moment za manazava ny marina sy ny diso, de mpanohitra tamizay. De zao ndray aho atao ah namany igny, satria tsy nandroso tegna. De nareo zao namanizy amizao. De raha tsy mipasy zany le refondation, de inona ianareo zany? Za moa tsy hiteny an'le terme tsony, fa raha verimberina lasa manahirana. Fa marina fa zanak'Andriamanitra aho, zanaky Allah Akbar, fa kosa za tsy Jesosy na Jesoa na Esoa na Jesus Christ in English, ka hanaiky ho fantsianao amin'ny hazo fijaliana hamafa ny heloko anao. Ny heloka ny nataoko no mahavoafantsika hekeko zay, fa tsy ny heloko ny hafa. Raha nangalatra de zany mibaby ny sazy, fa tsy ny halatra ny sasany sy ny tsy fihenoan'ny sasany ahy sy ny tsy atsirambina nataon'ny sasany sy tsy kombakomba nataon'ny sasany no hamatsiana ahy mahazo fijaliana. Ka isaky hiteny de niteneninao fa teo anao tamin'ny fitondrana teo aloha, teo oko. Mpiasam-panjakana administrateur civil depuis 2005 aho eto, mbola tsy retraite aho zao, isao tsara zay, 4 ans de service. Ao nao forcenao tsy ho eto. Manao refondation nareo zao de eto foana aho, satria mpiasam-panjakana mandray vola tsara isam-bola. Nahazo le 310 000 ariary prime. Isaorana ny fanjakana amizao nanome le prime, kay azo atao ihany le izy. Kay azo atao ihany, Premier ministre Ntsay iny manonitra ny karaman'ny mpiasam-panjakana sy manome prime. Le niteneniko taminao za président syndicat ny administrateur civil fa tsy nihenoanao aho. Azo atao ihany le izy kay. Mety gagagaga koa le zalahy fa maninona no tononina matetika. Tononiko anao satria vous étiez chef de l'administration, chef du gouvernement. Azo atao koa mifampititoyer zany satria samby olombetsika. Andafy agny tsy misy kivovo zany fa titigny agny. Nary Macron azo ataony zalahy titoyevan'ny zalahy ka. Satria tsy hoe tsy fanajana zany fa zay. Zay ny fitenenana olona ty. Nampianarinao verbe zany amy frantsay ty io izy ty. Satria ela be loatra manao voa ambadika ary. Za aloha tsy hanaiky hoe hamatsika ny tenako maharary zay amin'ny heloka tsy nataoko. Efa i Jesosy nanaiky an'izay, za tsy hanaiky an'izay. De za koa tsy hanome anao ny takolako ankavanana de mbola omeko koa ny ankavia. Fa mibloky aho de mamaly. De zay namaliako anareo, efa tenenina hoe tsy mahay de mizizo hahay. De zany hoe rehefa mahay ny olona de miaiky aho mahay io. De nareo mbola miteny hoe rehefa tsy azonareo le tenenin'olona de teneninareo tsy mahay koa le olona takenareo. Tsisy olo hanaiky an'izany intsony. Tamin'ny fifidianana nareo nilatsaka teto zay de nanaovanareo compte fake. Niverina nilatsaka tsy nady aho saika fa tsy nanao fa nitenenina ataovy de nanaovana compte fake de niviraviraina teto. Tsisy manaiky an'izany intsony. Apetraka amin'ny toerany misy azy daholo ny olona rehetra. Na manao compte fake na olombelona maharary anao zay. Inona ny maharary anao? Ozonina ianao amin'ny tany masina ty. Olombelona anao na de anaty compte fake ao, tsy maintsy ho azon-draha ianao sy ny fianakavianao sy ny taranakao raha manenjika olona tsy manan-tsiny. Tadidio zay fa tany masina ty. Milevina eto ny razambeko Andriamanan'ny tany sy Andriamasinavalona sy Andriandranando. Amin'ny faritra Bara agny milevina agny ababeko reo ray. Hozoniko aby zay mpanao ratsy. Nareo ne tsy nihaino ahy hatramizay fa averiko eto ny zavatra teneniko. Zay manao ratsy amin'ity tany Madagasikara ty de ho azon-draha. De mivoaka ny izy fa maro ny azon-draha e, fa tsy ampoizinareo ny zavatra teneniko. Ozona ange ny teneniko satria harenan'ny taranako ange ny angalarin'ny sasany io, efa za tsy afaka nandrara azy satria tsy manana fahefana hanao an'izany. Nanozona ny nataoko. Na ny mpitondra amizao na ny mbola hitondra de hozoniko amin'ity tany masina ty satria mangalatra ny anjaran'ny taranako sy ny taranaka malagasy. Zay le niteneniko hatramizay fa tsy azonareo ny dikany hoe ho azon-draha zay manao ratsy eto Madagasikara. Jereo tsara fa raha vao mpanao politika manao ratsy manjary na ny olona manao ratsy manjary eto, azon-draha, azon-javatra. Zay manenjika olona tsy manan-tsiny eto ho azon-javatra. Mety mijery zalahy Azizi Abdou izy io, jereo tsara ao. Samy musulman tsika reo lahy. Ho hita zay ho sazian'i Allah amintsika. Na ianao manenjika gratuitement na izaho mamaly anao. Ka izay no ananarako anareo zay mbola te ho lava velona, tsy ho ela fanapahana. Atsaharo ny fanaovan-dratsy. Aza manimba olona. Raha fa hanondrana an'io harena io mba ondrano ho fatam-bahoaka fa tsisy handrara anareo eo. Aza mampigadra olona fahatany mamorona dossier on'olona. Aza maniraka mpanao compte fake hanimba olona amin'ny Facebook. Mba mihenoa ny samy Malagasy zay te hahatsara an'ity tanàna eo ipetrahantsika ty firenentsika ty. Ah, mare aza zao koa zo rahalahy. Mbô maro ny raha hiboaka eto e, satria mananjina ange io volamena aondran-dry zalahy io, mbô maro ny ho tratry, ho azon-draha. Mbô maro ny. Mananjina anie tsokako io matoa fady anay boaka atsimo agny izy io. Magnino moa nareo tsy magnondrana osy sy ondry fa i sokako io zany gn'aondra. Miaraka amity maki zavatra tsisy andafy agny io gn'aondranareo. Osy kay aondragno na ondry. Omby gasy io koa tsy azo aondra satria tsika rery ihany no manana an'io. Mampagnino anareo magnondra raha hafa? Fa tsy volamena mananjina an'io fa mba ho tratsy aby nareo manao anazy io. Vandivandy aby avao. Mba ho tratsy. Zay nanaovako an'ity vidéo ty, mipetraha amin'ny toerana samy misy azy fa ny fanenjehanao ahy na ny fanenjehanao ny hafa tsy hampisondrotra anao na hampahay anao hahalasa savant Einstein anao vetivety. Reraka ianao manao an'izany. Avy teo anao manozona ny taranakao. Satria ny zanak'olona tsy manan-tsiny io enjehinao de ny zanakao tsy manan-tsiny tsy maintsy enjehin'olona mandrapaha fialan'ny fofon'ainy. Na manao ny tsara izy satria ny valiny nataonao azy. Zay nge ny olana amin'ny tany fandalovana aty. Tsy le ray aman-dreny manao azy no voa fa ny taranany. Jereo ny expérience ny olona mpagnagadrigadry olo fahatany regny fa ny zanany tsy maintsy potika simbasimba fahatany. Zavatra tsy ampoizina dia azon-draha. Tany masina aty Madagasikara aty. Aoka antsika samy mifanaja zany, ataontsika zay hampandrosoana azy sy ny sisa. Fa raha mbo hasaranao olo zany, hasagnananao sy mihain'olona, ny habadoanao zany hasaranao olo avy amin'ny anao nge nahatonga anay tsy nanao. Non! Samy responsable. Mipetraha ho tompon'andraikitra amin'ny zavatra nataony fa ka miala bala. Aza miala bala, asumena le izy, zany maha olon-dehibe. De lasa amizay aho tarihinareo hanao vidéo isan'andro. Satria ataoko le vidéo. Ah, saika adinoko io zo vaovao ofisialy Andrarangy. Misy an'izao karana zao afena Toliara ao handrava tanin'olo marobe. Mody tsara anaova lakilasy nefa avy teo hanaovandreo raha ndreo raha io mijaly. Olo fa mijaly io vako ahy a Toliara ao fa tsy mihinan-kany io, tratry ny be lehibe tokoa. De mbola atao an'izany de mbola avelatsika le karana mody association tsy fantako inona de zay foana ny nisy. Zany ny niadivana teto dia mifampiverina sahady izy io. De mba iantsoana ny ZZ mitabataba regny zon'olombelona zon'olombelona aiza moa nareo zao ry zalahy zandry kely sy ry zandry vavy regny. Izy io ny tohizana. Tohizana ange ny tolona fa tsy hoe miala Rajoelina de efa hijanona tsika. Rajoelina ny miala fa olo mpanao ratsy eo. Ataonao zao karaha nampandrava tany ary Moramanga koa fa firy ny olona gadraina noho ny amizay ravaina ny taniny. De ary Tamatave. Anaova coucou amin'ny namana mpanao gazety Claudia Tsitlom zay. Mitolona zahay manao anazy io Claudia fa grave be fa manana réseau matanjaka ilay mpangalatra tany. De tsy maintsy resy foana le gaz. Zavatra fa nataontsika ady fa nataontsika hatramin'izay. Hatrany Dego. Ana Dego zao mora tsy azo tsy ninona io. Zay nandehanako tagny saika nahafaty ahy. Tamin'ny andro fa tamin'ny 2000 2018 zany. Saiko iza ny mpitondra tamin'izany nareo miteny hoe tsy nanao ninoninona aho. Fasan'olona no ravain'ny gondona tao raha hangalana safira tao Ilakaka tao saika namono ny milisy anay na milisy nampian'ny gendarme ny contre anay. Zany anie ça remonte à 2018 daholo 2017 ny zavatra nataoko. Ny ady nataoko tamin'ny Alemany milisy ny sinoa tany Vohilava Mananjary. Zay ny manao poizina anatin'ny rano mba misy produit ampiasain-jareo de hita le volamena sy ny sisa. De lasa ny zanak'olona manodidina misotro rano Vohilava igny no lasa marary. De ny vehivavy bevoka tonga de misy mal transformé ny zanany rehefa teraka de misy tonga de mikainkona. Zany anie ny zavatra natao teto e. Fa mba hi-éliminer ny sasany ahy de nitenenina ah tsy niteny io tamin'ny andron'i Rajoelina, tsy niteny io tamin'ny andron'i Ravalomanana, tsy niteny io tamin'ny andron'i Hery Rajaonarimampianina satria misy olona niara-nianatra amiko zany manakaiky an'ireo ireo zalahy mpanao refondation ireo zay tsy ampy le fahaizan'ny ankamaroany ao de tsy maintsy manaratsy olona mba ho tsara place. De zay ny iverenako aminareo mpanapa-kevitra. Raha vao olona manaratsy ny hafa, mody miteny mpiara-mianatra aminay io fa maditra fotsiny, mody zay ny ataony. Efa manao balizany izy zay, maditra de inona le ditrany? Nanondrana volamena ve sa nanondrana taolam-paty sa nanondrana bois de rose sa namono olo sa nanao kolikoly? Zay mantsy mila anontaniana mantsy le ditra. Tsy za rery ny tratran'izany fa marobe nareo mihaino ahy sy mijery ahy io tratran'ny zavatra sahala amin'izany. Mody miteny amin'ny lehibe, ah iny mahay izy iny fa tsy voafehy. Ah iza ny olona tsy voafehy raha mbola amin'ny tany tan-dalàna? Ny texte ange no mamehy antsika. Raha za zao amin'ny asako eto ny texte hoe inona ny azoko atao, inona ny tsy azoko atao. Zay zao no anaovako vidéo manomboka amin'izao midi satria. Mba atao raha fa tsisy laoko nareo ao an-tragno ao de ny resako ty ataovy laoko amizay lany vary. Raha tsisy siramamy misako miaro balahazo na tsisy ronono de mba resako zao atao ronono. Ny faniriako de Madagasikara mandroso, Malagasy tsy mijaly. Fa za rery tsy hahavita an'izay. Io misy tafiny karana koa Majunga io resaky ny namana Jean io. Zany daholo mila jerena anie. Fa iza daholo ma reto karana reto zany mbola hatramin'ny andron'ny mpitondra maromaro zay nilalovako de mbola manjakazaka zalahy reo mandrava tanin'olo. Manao koa moa ny sinoa, manao koa ny vazaha. Igny sisin-dranomasina aby igny fa na vazaha daholo. Nefa anatin'ny texte de miteny hoe tsy azo amidy ny fari-dranomasina dia ny firenena malagasy. Any fanjakana malagasy, any commune zay manodidina. Fa lasan'olo fefefen'olo aby. Ny anao zany te hanao handro amoron-driaka agny, amoron-dranomasina agny, tsy azo idirana io fa propriété privée. Non, domaine public ny ranomasina sy ny amoron-dranomasina ho misy zalahy mahay zay ny ao miaraka amin'ny zalahy fanavaozana orinasa afaka manazava anazy, publiciste hono izy io. Misy rahalahiko zay ao zandriko sady mpitsara tsy ho tognoniko moa. Mba jereo leroa ny karana mandrava tanin'olo Toliara ao ianao boaka agny sady fa député tagny ianao. Fa tsy manao vava be eto amin'ny Facebook manao sora-baventy amin'ny Facebook eto ianao. Fa hainy zo vaovao ofisialy olo volagny zao. Riano. Zany tokony jerentsika. Magnino matahotra karana ianao de rehefa matahotra karana ianao zany de efa mpandray sosy amin'ny karana ange. Zany ange le zavatra e. De nareo manao hendry aby nareo ao de magnaratsy olo de ranona forongony ranona samby forongony sika eto. Ah, mizao zao mba reo ino? Ino mijoroa vavolombelo anao parcours université iza mba mitenena ry Manatsoa amigo. Savao mbola velona ny grand professeur éminent mpampianatra amin'ny université ny Fianarantsoa. Mbola velona io. Na tsika roalahy miaraka mandeha makagny de isavan'ny notiko, isavan'ny fahaizako. Mizahozaho satria anao boaka Toliara ao, iaho bara de halanareo Toliara gn'olo mahay boaka Toliara. Ry Manatsoa amigo. Zay mantsy problème nareo ao. Mody raha fa miresaky de mody manao mot à mot sy ny sisa fa tsy ampy anahy nareo raha fianara. Nianatsy ahy bara. Surtout iaho bara metisy ambaniandro. Inona no nataoko? Naditra aho ka. Mpiady, mpanao koa mba hafa za nianatra. Magnontania anao mbola velona Madame Sarah, Madame Elisabeth, Professeur Rakotoarison Jean. Mbola Professeur Razaranaina. Ndany anao magnontany. De ho afa-baraka ianao satria ho roasin'olona avy agny hoe igny ny élite anay Paolo, il est parmi nos élites. Zay ny valiny. Ry Manatsoa amigo. Tsy mizahozaho aho fa mijoro manana fierté nianatra fa tsy pepoinao ry Manatsoa amigo. Vitsy ny Malagasy mahasahy miteny an'izany satria pepoinareo anaovanareo compte fako. Za matoky tena, matoky tena aho. Mahakasika ny mpitsoa-ponenana io fa nazavako omaly izy io. Nanao signature antsika amin'io resaka réfugié io. Misy convention internationale sur les réfugiés. Ny firenena rehetra dia afaka andefasana mpitsoaka monina daholo raha fa misy condition mazava tsara omen'ny Nations Unies. Tsy ny États-Unis d'Amérique no mandidy an'izany fa ny Nations Unies. Satria misy ny Haut Commissariat pour les réfugiés ao anatin'ny système des Nations Unies. De io no mifinancer, io no mametraka an'le site na ny camp de réfugiés. Misy any Burundi vao nandehananay vetivety tamin'ny Union Africaine. Fa tiatiako hamango an'i zalahy ity Manantsoa ty. Mandehana anao Fianarantsoa de savao ny notiko. De hitanao hoe iza, de anontanio ny prof reo mbola marobe no velona ao sy ny promotion-ko. Raha promotion miteny hoe tsy mahay aho de izy no tsy mahay zay, izy no mpividy noty, mpanao kolikoly. Fa vitsy ny olona mahasahy mijoro sahala amin'izany satria io anao zao fa fantako fa avy any Toliara ianao de zany ny toetranareo ao Toliara ao. Zany tsy didirako loatra amin'ny association nareo nge satria nareo ratsy fagnahy, nareo fa tsy mahay magnenjika olo. Zay gn'atao hoe côtier de service, côtier mpagnenjehina côtier. Satria ny fahaizanao manatsoa amigo tsy ampy ny ahy de karamaina ianao hanenjika ahy manao compte fako. Tsisy mpitsoa-ponenana amerikanina zany ry zareo. Fa amin'ny anaran'ny Nations Unies no ahafahana mandray réfugié, fa tsisy réfugié tonga de hoe réfugié avy amy raha anina ary de alefa amy raha anina hafa koa moa zany, hoe raha misy convention, tsy haiko, bilatéral entre deux pays, de mety zay ny anaovana azy. Fa misy condition io hoe inona nomeny zareo ny pays d'accueil, de aizany misy azy, de inona ny droit ndreo réfugié reo, sy ny sisa sy ny sisa zany. Efa misy lalàna fa manao azy daholo. Fa zany problème tsika io, mila mijery document aloha, de avy teo tsika mila mijery ny zavatra misy eran'izao tontolo zao, inona ny azo atao, inona ny tsy azo atao. Fa raha ohatra ka criminel kosa no alefa aty, là ça se fait pas. Tsika sy Guantanamo, tsika sy prison ty, fa pays libre Madagascar, démocratique, républicain. Tsy andefasanao criminel aty, tsy ekena zany raha criminel araky ny teneninareo azy. Fa raha olona tsotra mitsomponenana, mifanaraka tsara ny mpandefa azy sy ny andray azy, de azo atao zany, satria zay ny anatin'ny système des Nations Unies. Tsika koa fa nanao, tsy haiko na ny ratifiena izy igny na fa nekena fotsiny comme ça les conventions sur les réfugiés. Fa zay manana droit ny réfugié, manana ny droit ny apatride, sy ny sisa sy ny sisa. Fa tiako ampodiana ndraiky zay le zalahy manatsoa ty amizay hitan'olo eto raha tsy nifafany izy ia ho izy mizahozaho zao. Sy mizahozaho aho fa nianatra ary fiera boka ambany volo agny aho, ry Manatsoa amigo. Boka ambany volo aho, de nao ray ndena anao misava Fianaratsoa, hitanao zany fausse information ny base ny zavatra entinao zay mantsy mahavoatsika gazy. Ary zay ny tsy anekena hoe zay mangina volamena. Non, za tsy angina, satria ny gasy mino ny zavatra tenenina amy Facebook, mino ny gasy. Fa raha vao maromaro ny teny mody manao compte fake 100 hoe mpangalatra Paolo, de mino nareo hay mpangalatra izy igny. De raha tsy mamaly anao zany, de efa mpangalatra anao zany. De mandehandeha narabe igny ha igny le mpangalatra vao miteny amy télé anao ha le zalahy igny eny nangalatra, fa tsy maintsy mamaly anao. De rehefa nangalatra, de aizany porofo? De firy firy kilao ny volamena naondrako sy ny vatosoa sy ny sokatra sy ny bois de rose? De firy firy miliara ny volam-panjakana nahodikodiko, nanaovako sonia, nahodikodiko zay? De firy ny olo novonoako? De firy ny olona tsy ampitaona naolako zany? Mantsy le izy zany le criminel. Fa raha tsy valiana anareo, raha tsy miteny, de ny gasy marivo salosana, de manaraka zay tenenina ah, aiky zay izy igny, zay izy igny, de hatrany tasy-duily igny, hatrany ambany volo agny hay izy igny tsy mahay. De ndao elahy anao vérifier ny notiko any amin'ny université ny Fianaratsoa, elahy miteny anahy tsy mahay mandeha atsika, de savaina le izy, de hita amizay hoe 0 0 daholo. De zay ny atao hoe tsy mahay. Fa ny olona miteny aminao tsy mahay, mba raha alefaso MP, de anaovako vidéo izy marina ranona sy ranona, de ho hitanao amizay izy. Fa manomboka amizao, de fantatra hoe ny olona niara-nianatra, ny olona raikoro, ny olona mahalala anao no mialona anao, satria anao misandratra, niezaka anao de misandratra. De regny no manangana secte regny, mpitsikitsika miara-mirevy aminao regny ihany no mitatara zavatra diso any aman'olona, mba amizay anao ho takonany, de lasa hoe izy no mahay, de izy no tokony ho inona. Fa tsy possible ny hahavoasoloany ahy. Nampandehana ny toeram-piasako eto izy hanaovako narration inona ny zavatra nataoko teto sy ny sisa. Hitanareo zany, za sy miteny nanomboka amy 7 ohatra amy zavatra igny, manoratra zavatra aho mba homeko an'ireo mpitondra reo, na za tsinotsinona an'zareo na tsy mifampirevy zahay, de na manoratra zavatra zao homeko andry zalahy hoe zao ny antsoina hoe refondation, de zao ny processus, de zao ny durée fanaovana azy, de zao ny nanaovana racom, de zao ny tokony atao mba tsy hadiso fanantenana an'le olona mitady le fanovana après 2 ans teneninareo. Inona le processus, inona ny tokony atao, inona ny zavatra hosoratana, na ny stratégie na ny politique publique, ankoatra ny politique générale de l'État sy ny politique nationale de développement, ankoatran'le plan de mise en œuvre, misy document stratégique tokony hosoratana raha te hanao an'izany refondation zany. Misy projet matanjaka miaraka am'le refondation, satria misy ny ministère mahakasika an'izay refondation zao, de ao ministère io no anoratana le projet hoe comment refonder le système de l'éducation à Madagascar, ahoana ny fomba hanovana, satria ny dikany refondation hoe razeny ale izy, de anaovana fototra matanjaka hoe mety io fa ny tsy mety ho itsika ny système éducatif io, de ahoana ny fomba hanovana azy anatin'le refondation. Zay ny tokony atao fa tsy. Hihazakazaky hi-abroger olo, hihazakazaky hi-nommer olona. Tokony ministère raha io de mahavita ny refondation, ny ministère rattaché amy présidence ao. Ny sasany manao ny activité fotsiny, activité zay mahazatra ny firenena malagasy, fa ao anatin'le ministère ny refondation tokony ao daholo ny projet anaovana le refondation. Ao no soratana sy miainga le contrat de performance de la refondation. Tokony misy directeur, direction générale matanjaka be, hoe direction générale pour le projet, pour les, ataoko les satria pluriel, pour les projets de la refondation anatin'ny ministère io. De ao daholo ny technicien no antsoina, fa avelao ny ministère hafa azavarina hanalanala olona any. Fa raha te hampiditra olona hanasoa hanao an'le refondation, ampidiro amin'ny ministère anakiray io. Io ministère io no tokony ministère angeza be. Ao no tokony mirotsaka ny financement, ao no tokony soratana ny projet rehetra, ao no manao ny ciblage tsika, ao mijery tsika hoe inona ny force sy ny faiblesse ary ny opportunité sy ny défi de la refondation à Madagascar anatin'ny ministère. Tsy haiko ino moa, ministère ny fanavaozana moa izao, tsy haiko zay mipetraka ao amin'ny présidence ao, présidence n'inona moa, de la refondation de la République. Ao daholo ny anaovana ny zavatra zany. De iteny ndray ny sasany hoe: "Ah, fa nivadika ndray Paolo." Nivadika inona moa? Fa zao foana ny nataoko nampianatra teto, miteny aminareo ny marina na iza na iza ny mpitondra, fa tsy rehefa zay te hihaino mihaino, de tsy te hihaino megnena miaignina zay tsy te hihaino. Fa zao zavatra teneniko zao tsisy zavatra diso. Raha ianareo mitady pitsopitsony, mitady précision, meko anareo no WhatsApp-ko na hitanareo ty compte ty, de manorata hoe aza asiana hena maso. Raha fa tsy mahay ao de tsy hay le izy, de anontanio le olona mahay hoy naka le zavatra ny azavainao, de soratatsika le izy, tsy atao lavabe amizay mora azo atao ny mamaky azy. Za koa tsy possible hanoratra azy amy teny gasy fa tsy maintsy amy teny frantsay, satria zay ny langue de travail-ko maha doctorat, maha be juriste publiciste. De soratako, synthétiseko le izy, tsy atao lava, hoe tokony misy an'izao, tokony misy an'izao. Raha teo koa moa ny SG ny ministère io de administrateur civil, mety mba hihaino ahy izy, mety zay ny contribution-ko, zay ny azoko atao ry vahoaka malagasy. Fa ny teny hoe ranona esory, ranona ampidiro, ranona zay tsy idiro. Raha iteninao hoe gadrao ranona, afaho ranona, ataovy madio ranona, zay tsy idiro. Raha iteny hoe ataovy anjely anina, de ataovy devoly anina, de zay tsy idirako. Raha iteny hoe hosana hosana, de homboy homboy, zay tsy idirako. Fa azoko atao ny manampy techniquement, stratégiquement, politiquement. Je parle de la politique publique ici, mais non pas politique politicienne. De aiza le zalahy teo, amigo teo, ohatrany fa tsy hitako tsony le rehefa nilefa. Ndaotsika rolahy, misy tobily amiko, de mandeha tsika hisava amy scolarité ao ny notiko hatramizay sy ny fahaizako, de mba manatrika ny cours-ko indray mandeha na indroa anao, fantaranao hoe hay tena c'est un grand docteur. De amizay anao miteny tsy mirehareha. Za zany tsy mirehareha, fa za fier. Ianao mety kristianina ianao, fa za musulman sady kristianina. Rehefa nanontaniana io Baiboly io moa vakiko isan'andro, rehefa nanontaniana ianao marina hoe zanak'Andriamanitra amy Baiboly, nanontaniana Jesoa, de voalazanao ho izy. De rehefa misy koa manontany mahay droit marina anao, ka zany nianatra droit, mahay aho tompoko. De zay hoe de hadisoana ve zay? Heloka bevava ve zay? Fireharehana ve zay? Fiabeboana ve zay? Non, fatokisana tena. Raha tsy fantanao ny momba anao, tsy fantanao ny anaranao, tsy fantatrao ny nevianao, tsy fantatrao ny halehanao, tsy fantatrao ny nataonao, tsy fantatrao ny hataonao, tsy olombelona angenao zany, tsisy avenir, tsisy ho avy, fa lasa vao maika mamparary vavony anareo sy mamparary kibo anareo sy mamparary andohany nareo nke le olona miteny marina. De za zany teny aminao, ah, zany niala classe de T2, nefa za mampianatra zanak'olona amin'ny université. De rariny ve zany olona niala classe de T2? Rariny ve raha nandro aho de ampianatra olona? Tsia, tsy eken'Andriamanitra zany, tsy ekeny razana. Fa isika zatra ny fanambanimbany, zatra ny fanapepo, zatra ny toetra ratsy io rehefa tsy ny taranakay na ny taranaka anarana zao. Satria vaovao aminareo le raha olona rivo solona valina, le solona valina ohatrany tsy vaovao, fa ohatrany roa zay manana anarako zay akoatran'ny zanako. De heverinareo tsy nianatra le olona, heverinareo tsy mahay, heverinareo tsy hijoro amy fahaizany, de jerinareo tsy mana personnalité, de heverinareo tsy manana fierté le olona, satria zatra anareo ranona ihany, tsy maintsy taranaky ranona. Ny grave eto Madagasikara, raha vao miteny hoe droit de ranona zay, diso zany. Marobe ny sekoly eto, samy mianatra io, samy misy atidoha, samy ngeza loha io, samy ngeza orona, samy ngeza molotra afaka miteny, samy ngeza ny sofina afaka mihaino, samy ngeza ny tanana afaka mitazona stylo sy ordi, samy manana solomaso rehefa tsy mahita ny maso hamaky boky. Fa zany fanaony zany nanaovako vidéo sahala amizao mba hiverenatsika amle fifankatiavana sy fanajana sy fipetrahantsika amy toerana misy atsika eo. Zao misy boay kely manoratra amiko, tena teny vazaha correct ny anoratany azy, de valiko amy teny vazaha correct izy hoe ahoana raha mba te hitovy aminareo, ina ny atao mba na hanarahana le parcours? De valiko mazava tsara amy teny vazaha iny taniany igny, satria zany ny antsona hoe mila manana relève tsika, fa tsy hoe olona ray ny mahay droit eto de zay foana, de raha maty olo igny zany de fa sisy tsony. Sahala aminay zao, mahafantatra hoe misy an'izany Ranjeva zany professeur, de mahafaly anay miara-maka sary aminazy, de manontany: "Monsieur le professeur, sao de mba afaka manoratra préface na boky soratanay anao?" "Ah, za fa reraka fa tsy afaka an'izany." Misy an'izany Honoré Rakotomanana zany, de atonina: "Ahoana ny nahatonga anao sahala amizao, monsieur le professeur Honoré?" Fa ny atsika ry polos mahay ony tamin'ny université tagny zay, ny teneniny namanao, namako izy ampivoao eto, de anao concours amiko na ifaninana amiko na anao débat amiko. Maninona atsika tsy maka tahaka an'le olona izy koa? Ma le professeur ray tao HCC regny zao de mahay droit constitutionnel, fa zay avao koa ny hainy moka zay no nampianariny, de manantona azy Rakotorson, de antonona: Ahoana, monsieur le professeur, nahatonga anareo amizao toeranareo zao?" Fa ny any sasany, surtout le zalahy avy Toliary ary sy le côtier aloha, mialatsiny amitsika côtier, le côtier de service irahina hoe amody musulman sasany boka Mazangary, de misy boka Toliara, de regny zany irahina metaky anao sy ny université no vonjeny ianarany, fe anao no atakeny, satria raha fa anao miteny hoe bara, de tsy mendrika ho docteur en droit anao zay, fa dahalo angamba zay le tsy mety. De raha fa tandroy zany, de tsy mendrika ho docteur en droit fa gardien, fa raha fa ny avy eto Antananarivo ihany no mendrika an'zany ho professeur sy ny docteur zany. Zay le tsy mety, zay le tsy mety amitsika io. Mifampivaza atsika, mifampiherign'olo, mierign'olo tsika samy côtier, de le côtier ny mafy resaky io. Misy merina koa nge tsy mirevenay, fa izy tsy hanao publication zany raha tsy hoe compte fake, fa anao attaque frontal anao tsy ataony merina zany, na de miteny izy koa moa le zalahy nahay tampoka avy agny ty lasa docteur ty, fa tokony zay merina ihany le ty ny docteur. Ngamla eto rery misy ny école koa sy ny université sy ny école doctorale zany le izy, fa somary lavalava zay, fa handany megany olo eto koa. Ny sasany tena liana nge tsy miala, satria mieritreritra koa ny sasany: "Ah, io fa hanompa olona." Za tsy manompa, fa apetrako amy misy anao de apetrako amy fahaizanao, de apetrako amy takatry ny sainao, de apetrako amy position-nao. Misy le zalahy azizy sy le zalahy amy gauche ino izy tao reo zao, olona fa voakarama boaka agny io, de olona voadona amy fiaignany, de le olona tsy nahavita fianarana fa mavesatra ny stylo, de manenjika le nahavita sy mbola hahavita, satria zay mbola tsy mijanona. De zay ndray ny sakafo androany, fa mihoatra fa 13 heures zay de ny dessert. Mifankatiava ry Malagasy, de mifanampia, aza mitady tambiny zany. Ndao tsika hifanampy, ndao tsika hifanaja, ndao tsika hifankatia, ndao tsika hifampianatra, ndao tsika manao échange na information sy ny expérience sy ny expertise. Zay nataoko dessert, tsy haiko na mahasolo anazy. De ny jus, tsy mety tsony Malagasy samy Malagasy mifanenjika, tsy mety tsony Malagasy manenjika Malagasy marina, fa zay diso kosa ahitsy, de sazina, tsy voatery sazina koa fa ahitsy fotsiny aloha, sazi, ahitsy, ahitsy, ahitsy. Zay ny jus, de makasitraka tompokolahy.